manokana moa ny tena hoe tena mioccupé ahy zany ny amin'ny zanako aloha dia ny manontany azy foana ny hoe mety ve ny fifandraisana amin'ny namana any an-tsekoly, mety ve ny fifandraisana amin'ny mpampianatra. Izay zany no tena jereko akaiky ary ny hoe mila fanampiana ve izy amin'ny devoir, misy ve ny zavatra manahirana azy any am-pianarana. Zay zany anahy no jereko akaikikaiky kokoa zany fa ny hoe resaka fianarana zany dia tamin'iny lafin'iny zany mba nanambitana ny tenako ny hoe tsy manana problème zany ny zanako eo amin'ny resaka fianarana. Zany hoe zareo foana zany no miteny amiko nahazo 100% nahazo 90% tany am-pianarana dia mijery ny bulletin dia nahafa-po foana zany ny ny fianaran'ny zanako fa tsy mijanona eo tsy any mihitsy zany ny tena hoe occupation fa manana ny fiertéko ny amin'ny tsara ny motin'ny zanako fa ny tena mioccupé ahy zany dia à l'aise ve izy any am-pianarana, à l'aise ve izy amin'ny fifandraisany eo amin'ny mpiara-mianatra. Satria zany zavatra rehetrarehetra izany dia mila jerenao ray aman-dreny akaiky dia akaiky mihitsy zany ny amin'ny momban'indray satria ny zanakao zany dia tokony foana zany ampianarinao ny amin'ny hoe manana ny fiertény. Izany hoe tsy manaiky lehibenana, tsy manaiky osioseny olona satria hoe rehefa hoe te hinamana amin-drakoto na te hinamana amin-drabe dia tsy maintsy andadilady na tsy maintsy ilelaka ny faladian'ny ikoto na ikala. Izay zavatra zay zany dia tsy maintsy jerevanao akaiky ny momban'izay zavatra zay hoe manana ny fiertény, manana ny confiance en soi ny zaza ary manana ny estime de soi. Ka eo amin'ny alalan'ny fidéveloppenao koa zany hoe inona ny talentany, inona ny zavatra hainy, zany zavatra rehetrarehetra izany zany dia tokony ho jerevanao ray aman-dreny akaiky dia akaiky satria raha ohatra ianao no manana ny hoe izao no tiako ataonao, ianao dia tiako hanao dokotera, ianao dia tiako hanao ingénieur, izay no tenenina ny zanakao fa tsy manontany ianao hoe inona ny zavatra tianao ary inona ny zavatra hainao ary ianao koa dia tokony hijery akaiko an'izay zavatra zay miaraka aminy. Inona ny zavatra mahasambatra azy ny manao azy ka zany zavatra rehetrarehetra izany dia ao anatin'ny fahaizanao miserasera ary indrindrandrindra dia ilay hoe mahay mipetraka amin'ny plasin'ny zanakao hoe inona zao ny zavatra tadiavina amin'izao fotoana zao. Zany hoe ny fitiavana zany dia tsy maintsy tokony foana zany mipetraka aminao sy ny zanakao. Ka io moa zany dia tsy afaka irearea ny rehetrarehetra ny hoe dia tena za dia tena manao ny tokony ho izy mihitsy. Olombelona koa ianao ray aman-dreny, misy fotoana hoe misy zavatra tena manahirana anao ohatra amin'ny fiainana, misy zavatra manahirana anao any amin'ny asanao any, mandainga kosa zay ilaza fa hoe dia tena tsy maintsy hoe zato isan-jato dia ho araka ao daholy ny hoe inona ny zavatra ao anatin'ny sain'io zanakao io, inona ny zavatra tadiavin'io zanakao io. Tsy zato isan-jato koa ianao dia hanana an'izay état d'esprit zay fa rehefa hoe mba
miezaka kosa zao ny ianao amin'izay lafin'izay dia izay no zava-dehibe. Ary indrindradrindra ny zavatra madinidinika izay tsy ampoizinao any amin'ny ankizy, ohatra ny famonotena, dia zavatra misy izany eo amin'ny ankizy, amin'ny adolescent, ny hoe fitiavana ty hamonotena, ary misy mihitsy fa miakamplira ny acte izay vao taitra ny ray aman-dreny hoe inony ty raha miaino ny sentiment ny zanakao io hatramin'izay ianao dia ataoko angamba fa zavatra azo nisorohana zany zavatra zany, azo nisorohana. Ka ny fahaizanao maka ny fony, fahaizanao maka ny fony tanteraka mihitsy zany dia zava-dehibe. Ny hoe tokony izy zany atoky anao ray aman-dreny ny amin'ny azo kitenenana ny zavatra rehetra ity ray aman-dreniko ty. Izay dia zava-dehibe izay zavatra izay, fa rehefa tsy mipetraka izay karazana ataontsika confiance izay dia sarotra ny fifandraisanao miaraka amin'ny zanakao sy hoe fahafantaranao inona ny ao anatin'ny sainy. Ka matetika ireny zavatra ohatran'izay hoe ankizy mamono tena dia matetika ny teo amin'ny resaka écoute zany no tsy nisy, satria raha ohatra ka isika ray aman-dreny zany ny marina aloha fa samy te-hanana ny tsara, marina fa samy te-hanana ny ankizy tonga lafatra, mahalala fomba, tafita amin'ny fiainana, tafita amin'ny fianarana, samy te-hanana an'izay daholy. Kanefa tadidio fa ny olombelona rehetrarehetra koa dia afaka manao erreur. Ka izay zavatra izay zany no tokony koa mba hoe hapatsapahana ny zanakao, ny hoe ny olombelona rehetrarehetra dia afaka manao erreur. Rehefa mba misy ny erreur tsy latsa sy anona no ataonao azy, fa ny mijery akaiky momba ny erreur nataony iny, ny dia ny miteny aminy ny hoe miezaka manarina ny erreur izay nataony, fa ny mandatsa sy ny hoe ny ray aman-dreny mitsangana ho juge, ny ray aman-dreny mitsangana ho mpitsara, ny ray aman-dreny mitsangana ho polisy. Zany zavatra zany dia manjary midestabiliser an'ilay zaza, ka dia polisy izay tokoa ianao. Ka inona moa zany ny asa amin'ny polisy fa dia ny miafina ny polisy, tsy mahasaky manao ratsy eo amin'ny polisy. Izay ny zany ohatra izay ny relation napetraka ao tamin'ny fifandraisanao miaraka amin'ny zanakao, dia azagaka raha ohatra ka manao foana ny ataony ao ambadibadika ao izy, fa tsisy zavatra fantatra ao mihitsy, mody endry tsara izy eo masonao eo, mody mahalala fomba, fa ao ambadika ao tsy misy zavatra fantatra ao mihitsy ny fiainana. Et donc izay relation de confiance izay zany no tsara établissevanao aminy mandritry ny fotoana hoe hitaizanao azy ao, satria rehefa any aorindrinany izy ikopa-kenatra. Ka tokony izany izay relation de confiance izay nipetraka alohan'ny ialany tao an-trano. Draindray gaka ny ray aman-dreny hoe rehefa tonga any amin'ny vadiny any dia tsy te halala intsony mihitsy. Misy antony zany zavatra rehetrarehetra zany. Omenao tsiny ve ny zanakao ny amin'izay sa ianao tokony mametra-panontaniana hoe sao dia misy zavatra avy ety amiko, ary dia tokony foana ny hoe apatsapanao ny zanakao fa fitiavana tsisy takalony, ny fitiavana omenao azy.
fitiavana tsy misy takalony. Na nanao investissement goavany ianao tamin'ny fianarany ka tsy amin'ilay résultat zay tena nandrasanao ny résultat ny fiainany rehefa avy eo dia tsy tokony andatsanao azy izany zavatra rehetrarehetra izany. Fomba ny fiainany zany ka ny hoe mandrisika azy, anao ny tsaratsara kokoa, anao ny metimety kokoa, izay no zava-dehibe ary dia ny faverimberiko eto foana dia ny hoe fahaizanao mampiseho aminy fa ianao dia eo akaikin'ny foana, eo akaikin'ny fony amin'izay zavatra rehetra majo azy, na ny ratsy na ny tsara dia ray aman-dreniny ianao, eo foana ianao. Zay zavatra zay zany dia zavatra tokony hampatsapanao ny zanakao zay, fa satria raha ohatra ka latsalatsa foana no ataonao azy, rehefa misy adisona nataony hatraminah kely azy dia azagaka raha ohatra ka tena misaraka aminao mihitsy ny fon'ilay zaza. Ka ny bazin'ny zavatra rehetrarehetra zany dia eo amin'ny lay hoe fahaizanao foana zany maka ny fony mba hanana confiance aminao izy afaka hiconfier zavatra aminao. Misy ny karazany ataontsika hoe étape maromaro rehefa hiditra koa izy eo amin'ny hoe resaka adolescence dia tokony hazavainao ny zanakao vavy na ny zanakao lahy ny momba ny atao hoe sexualité, inona no mahabevoka ary inona ny phénomène mahatonga an'izay. Rehefa manao firaisana ranofo dia mahatonga ny vehivavy ho bevoka zany zavatra zany rehefa tsy misy ny ataontsika hoe zany hoe ny contraceptif. Hazavaina zany ny resaka contraceptif sinara satria ny tanora ankehitriny dia efa manana an'ilay fahalalahana ny amin'ny hoe andeha any amin'ny miaraka amin'ny namany any izy dia zay zavatra rehetrarehetra izay zany dia tokony efa hampahafantarinao azy ny zavatra rehetra mety hitranga sy ny précaution izay afaka atoronao azy. Eo ihany koa ny MST na ny maladie sexuellement transmissible izay tokony hitandreman'ny tanora amin'ny fampiasana ny condom. Izany zavatra rehetrarehetra zany dia tokony ho fantany alohan'ny hidirany amin'ny izay mety ho fiainany ao aorianao. Ny resaka drogue sy ny resaka sigara sy ny toka, izany zavatra rehetrarehetra izany dia tsara ny anazavanao azy dia ny mbola tsy tafiditra, satria rehefa tafiditra ao izy dia sarotra ny analanao azy tao. Inona ny conséquence ny fandraisana zava-mahadomelina dia mety mahatonga ny amin'izay mahazava mahadomelina azy zay dia mety mahatonga ny saina ho domelina, mety mahatonga tsy fahasalamana na ara-bata na ara-tsaina. Izany zavatra rehetrarehetra izany dia hoe tsara zany mba resahanao ny zanakao zany rehefa hiditra ny ataontsika hoe ny période-ny adolescence izy, ary indrindrandrindra izay efa naverimberiko teto dia ny hoe ny resaka zany ny hoe fanamafisanao ny fitokisan'ny tena, satria raha fa izy no andeha zany tsy nanana ny fitokisa-tena tao an-tokantrano izy fa nahatsapany tena ny voailikilika na nahatsapany tena ny hoanjorom-bala tsy dia nohina loatra, dia lasa izy andeha any amin'ny troupy izay miaino azy any ambadimbadika any. Izany zavatra rehetrarehetra izany dia
ao anatiny ataontsika hoe zany hoe zava-dehibe amin'ny fitaizana ny ankizy indrindrandrindra zany a izay atao hoe resaka hoe confiance, relation de confiance apetraka ao amin'ny zanakao zay satria rehefa hiala ny trano izy tsy fantatrao izay zavatra ataony any ambadika any andefa détective fe ianao na ohatran'izany andeha itsikily azo hoe itsikily hoe inona ny zavatra ataony any tsaratsara kokoa dia ny hoe apetraka ao foana aminy izay hoe confiance izay ary dia ny fahaizanao foana zany a rehefa hitanao hoe manjombojombony izy a malaheloelo dia baresanao izy hoe inona ny olana izay resaka hoe fampisehoanao ny fitiavana zany a dia zava-dehibe io na tiatsika na tsy tiatsika zava-dehibe io a izay tsy maintsy tokony hipetraka zany a eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ka mandritra ny anabeazanao azy koa nefany a dia tsy hoe rehefa hoe omena fitiavana dia hoe avelanao zay tiany atao rehetrarehetra koa nefa zay koa dia manolo-bato mafana ny zaza koa zay tsy maintsy ampahafantarinao azy foana ny hoe raha ohatra ka manao zavatra ohatran'izao izy a dia izao no mety tsy ampeten'izay na rehefa misy zavatra hitanao fa tsy mety nataony a dia azavainao azy ny antony tsy mampety azy ny fanazazina isaky ny ray minitra dia io koa zany a dia tsy de tsara loatra koa amin'ny ankizy satria dia hiteraka zaza sarotahotra amin'ny fiarahamonina tsy afaka hanao ninina mihitsy zany fa sao de voasazy tsy afaka hiteniny heviny tsy afaka zay zavatra zay koa dia tsy de tsara loatra koa zany a eo amin'ny ankizy fa ny fahaizanao foana zany a ny hoe serasera aminy a manontany azy a miresaka aminy a ny fiainany a any am-pianarana ny fiainany a andavanandro a rehefa avy mandeha any amin'ny namany izy a dia anontaniana foana hoe nanahoana ny tany izay zany a dia relation efa établisevanao aminy zany a mbola kely mihitsy izy a dia efa zarinao amin'izay hoe mitantara izay zavatra hita ny tany a sy ny zavatra ny aina ny tany a tany am-pianarana miaraka tamin'ny namany a sy ny sisa dia eo ihany koa ny ao anatin'ny fitiavana dia asianao ihany koa ny hoe autorité amin'ny zavatra tsy maintsy tokony ataony tsy maintsy ampahafantarina azy ny zavatra tokony ataony ohatra hoe ny misasa isan'andro dia tsy maintsy exigence apetraka ao zay ny hoe tsara foana ny olona madio ny fanamboarana ny chambrany ny fampirimana ny chambrany dia tsara foana apetrakinao aminy hoe tokony ampirina ny chambrany izy ny fianarana dia azavainao aminy ny antony tokony hianarana satria ty Amerika Avaratra moa zany a ty amin'ny tany mandroso a dia efa miazy efa hafa zay mentalité zay hoe rehefa le bebe ao ny ankizy zany ny décide fa tsy te hianatra tsony fa andeha hiasa dia tsy tokony hosakatsakanana amin'izay safidiny zay ny aty zay kanefa amin'izay fotoana zay ianao a dia ny manazava aminy a ny tokony zany hianarana dia eo a no mifandresy lahatra ny amin'ny hoe inona ny mety misy ny orientation izay tiany atao dia ajainao koa zay zavatra zay ny zanako lahy zao a dia izy
no nanapa-kevitra fa andeha any amin'ny sport étude, zany hoe sady école de sport no mianatra, zany hoe sady manao baskety zany a no mianatra, zany hoe manomana ho professionnel. Ka baskety zany tena tiany ary tena ao anatin'ny passion-ny mihitsy ny baskety, dia tsy nisy fandavana mihitsy ny tenako tamin'ny safidiny. Ary eo akaikin'ny tranonay koa zany misy terrain de basket izay hitako fa de tena vao nanomboka adolescent izy dia teo foana milalao basket ary tena de tena asiany fo sy ny fanahy ny ray manontolo mihitsy zany io karazana sport io, ka dia hitako fa mitondra équilibre betsaka ho azy izay zavatra zay, na ny ara-batana na ny ara-panahy na ny ara-tsaina, satria tena manana koa izy ny ataontsika hoe zany fahamatorana amin'ny fiainana, zany hoe ny esprit sportif. Ka zavatra ohatraohatran'izay zany dia zavatra hoe relation apetrakao amin'ny zanakao zany, izay le hoe inona koa zany ny zavatra tiany, inona ny zavatra hainy. Ka amin'ny sport étude ohatra dia izay le hoe sady manao étude no manao sport, ka raha tafita amin'ny hoe professionnel izy dia manao professionnel amin'ireny hoe NBA sy ny sisa reny zany. Raha ohatra izy tsy tafita amin'izay professionnel izay dia ny étude zay nataony zany izay no irisony bebe kokoa, kanefa tsy very ny fotoana rehetra izay nanaovan'ny sport, satria mahatsara ihany koa ny vatany ary mahatsara ihany koa ny sainy, ananany ny atao hoe esprit d'équipe, ananany fomba fijery tsaratsara kokoa amin'ny fiainana. Ka zay zany no tiako ambara ny amin'ny resaka hoe fitaizana. Tsy de misy formule magique io, tsy de misy formule magique io hoe tsy maintsy tokony izao na izao, fa izay ilay hoe fahaizanao zany mijery akaiky ny zanakao ary manaiky izay hoe maizy azy ny zanakao. Fa ny zavatra tsy mety koa dia tiako ohatra n'izao ny zanako, tiako ohatra n'izao ny toetra, tiako efa misy ny toetra efa voajanahary any amin'ilay zaza ohatra, na io ray tapo rehetrarehetra io tsy voatery mitovy daholo ny toetran'io, ary tsy voatery hitovy koa ny fomba firesahanao amin'ny mpiray tapo. Misy izao ohatra karazana zaza iray izay tonga de fantany ny zavatra ataony, tonga de fantany hoe izao no tokony ataoko. Ireo karazan-jaza ohatran'ireny zany tsy andeha ho poriporetinao, ho tevatevainao ny miresaka aminy, satria izy efa manana an'izay atao hoe karazana maturité izay ao aminy. Misy kosa ilay ataontsika hoe karazana turbulent, madiditra foana indraindray ianao mety hoe tsy de manana patience loatra ny miaraka aminy, dia indraindray ianao zany mety mateny zavatra izay hoe mety manafinafy tohinasy zany indraindray, ka tsy mitovy mihitsy zany arakaraky ny toetran'ilay ankizy koa zany ny approche ataonao. Misy zaza iray tonga de fantany fa tokony misy ino misy taratasy eo amin'ny tany dia tonga de fantany fa tokony atao anaty poubelle. Misy ny tsy maintsy irahana ny ametraka an'iny anaty poubelle. Tsy mitovy ny fomba fiapprochenao azy. Misy ny mangingina kokoa, mila fijerena akaiky. Misy milaza ny zavatra rehetra zay ao am-pony,
samihafa dia samihafa zany ka anjaranao ray aman-dreny foana ny mijery akaika ny zanakao satria ianao ray aman-dreny ihany no afaka hanomeny fitiavana izay tsy miandry takalony an'io zanakao io mandritry ny androm-piainany ray manontolo ka dia tsaratsara ny manao zay afaka zany ianao ny amin'izay lafiny izay alohan'ny ikopahany elatra zany amakivaky ny fiainana. Mbola veriko eto foana fa tsy misy ny ray aman-dreny mahay mitaiza fa ny miezaka ny hanomeny tsaratsara kokoa angamba ny zanany izay angambany no ataoko hoe ray aman-dreny tia zanaka zany. Ary indrindrandrindra averiko ihany ny mahay mipetraka eo amin'ny plasin'ilay zaza satria raha sanatria ny varilavo tany amin'ny famonotena ohatra ny zanakao dia efa nisy ny zavatra communication izay tsy voavakinao efa hatramin'ny ela tany aminy. Communication tsy voatery ho verbal izay efa nalefa n'io zanakao io fa tsy fantatrao satria be dia be ngamba ny zavatra manahirana ny sainao. Eritrereto izay zavatra rehetrarehetra izay fa fifampitaizana no ataontsika eto ary indrindrandrindra koa zany dia azadino ny hoe mametraka azy ny amin'ny lalan'ny fahafantarana an'Andriamanitra ny zava-dehibe izay zavatra izay mametraka ny fiainany amin'ny hery ambony. Aide-toi et le ciel t'aidera. Mba tokony ho fantany tsara hoe inona ny dikan'io fivavahana io fa tsy hoe rehefa mandeha any am-piangonana izy dia voavaha ny olana rehetrarehetra dia madio ny tenany fa tokony ho fantany tsara hoe inona ny fifandraisany amin'ny hery ambony indrindra. Dia toy izay indray zany tompolasy tompoko vavy no azo natolotra atsika rehetrarehetra tandroany manaova abonnement amin'izany forêt santé ady Canada fa hanatsara ny fiainanao. Bye bye.